Zaho ane sasany a. Tonga soa daholo zany Gasikara, mbola avy ianareo. Le tia lelaka zay anankiroa dia tena le izy ohatry ny hoe ny sasa ihany, sasana foana le izy, fa nony avy eo tsy hay hoe nanina fa ohatran'ny lasa mivoaka daholo indray le ranon'aina rehefa avy eo. Tsy misy tokony mahataitra izy izany vehivavy raha ohatra indrindra ka hoe sendra izay a, tsy maintsy misy foana iny a. Ilay ranon'aina rehetrarehetra iny izany a, tsy mijanona ao anatin'ny lalan-jazandry ao iny fa mivoaka rehefa mety hoe adiny 1 na hoe na indray andro iray manontolo any ary ndry lasa mahatsiaro ohatran'ny hoe madikidiky. Antony dia satria ilay aiza ilay sarina tapory aloha, ampiantsika sary mihitsy dia amin'izay mantsy mba mazava tsara aminareo, satria ilay izy ilay tatatatana fa lazaina ilay eto dia tsy mazava. Hitanareo ity? Ato anatin'ity ilay lavalava ity ny lataky ny lehilahy no mipetraka fa tsy tafiditra anatin'ity V ity a. Ity ilay V, ato ny tranon-jaza, utérus, ato ny zazakely no mipetraka. Dia tsy tafiditra any mihitsy ny lataky ny lehilahy, fa ity ilay manakana anazy ity, ohatran'ny boule kely ohatr'izay ity ilay mahitsy kely ito a, voatohana eto cervix ilay ery amin'ny farany ery. Dia misy lavaka kely tuyau eo, dia miditra ao anatin'io ny ranon'ainan'ny lehilahy. Ka rehefa vita ny lehilahy, ny ranon'aina rehetrarehetra ange tsy velona daholo iny e. Anankiray ihany no tsy maintsy ho tafahoana any anatin'ny tranon-jazan'ny vehivavy na mankary amin'ny ovaire ary. Ny dikan'izay izany a, dia ho an'ny lisan'le ho an'ny vehivavy aza aza ohatran'ny gaga indrindra raha feno ilay mivoaka ilay ohatran'ny tapotsin'atody sy tsiranondranoka fotsifotsy sy malamalama sy madikidiky rehefa vita ny lely, fa na hoe indray andro iray manontolo iny afaka manao ilay taly amanify ireny ndry ametrahana ilay slip izany mba hisorohana ilay ohatran'ny hoe madikidiky raha ohatra ka izay no tsy tian-dry, dia mivoaka tsikelikely iny avy eo. Tsara ho fantatry ny lehilahy koa izany, hitan'ny lisany fa izany ny zavatra iainan'ny vehivavy. Dia lahy ilay faly hoe hanary fotsiny, ataony elah fanariana maloto fotsiny ilay vehivavy, ilay zanak'olona, fa tsy mba dinihany elah. Diniho ny vehivavy, tsara ho fantatra elah izany, indrindra io vadiny elah iny namboariny elah zazakely io. Tsy vitan'ny lelo fotsiny ny fiainana fa izany ny iainan'ny vehivavy izany. Mila tonga saina izany lisany. Izay ve? Mazotoa tompoko.